Salama. Manjary mety fanontaniana. Ya, manjary. Raha manana safidy ianao, dia mankany amin'ny université fanjakana sa université tsy miankina? Aloha mandeha privé raha misy safidy, fa am-panjakana tsy taraiky be. Ah, dia araka ny hevitrinao, ampy ve ny vatsim-pianarana raisin'izy ireo mpianatry ny université? Amin'ny fanjakana izy aloha tsy ampy, ka zany mahatonga mpianatra marobe miala mianatra. Ohatrinona no raisiny isam-bolana? Isam-bolana zany arakaraka niveau. Misy première année zao eo eo 120, 121 mille kare, fa izy somary misy taraiky izy. Taraiky. Ia, ary amin'ny hevitrinao, ohatrinona no vatsy ambany indrindra eritreretinao? Farany ambany indrindra aloha tokony 1 million, satria marobe ireo photocopie, polycope, marobe le mandany volan-jaza eo koa, dia tokony zany. Mifanaraka amin'ny fianarana no raha ataoviny foana ve ny asa atao? Ah, tsy voatery ka. Inona ny antony? Ny antony zany, sarotra be mitady asa eto Madagasikara io, satria sarotra be. Mila fantatr'olo zao vao mety asa, koa fa mety asa tokony metimety aminao anao, mety ho tsaratsara karama anao fa magnano. Dia araka ny hevitrinao zay, ino no seha-pianarana heverinao fa mora ahitana asa haingankaingana? Mora ahitana asa haingankaingana zany resaka fianarana asa. Ohatra hoe mianatra asa zany e, mba malady vita izy dia mba malady ahitana asa. Misaotra betsaka anao namaly fanontaniana. Azo isaorana.